Ie, dim ato le penial, misy torotanety foana aloha hiala sara isataona, fa misy firaisankina ny fokon'olona aloha ohatra amin'ireto ohatra hoe voaviny any. Fa tato ato izany ohatra ny hoe ohatra ny vahavaha zay firaisankina zay, inona no eritreretinao hoe antony? Ny antony aloha dia tsy dia haiko loatra ny antony satria zao ny andraikitra anay moa zany raha vao hoe misy afo mirehitra dia ny mifampiantso amin'ireo autorité to tanàna aloha ny ao amin'ny distrika, ny ao amin'ny ben tanàna dia hoe inona ny ataontsika. Dia rehefa avy eo moa zany dia matetika anay miantso réquisitionner camion, dia rehefa mahazo camion anay a dia tsy maintsy manao tamtama zany miantso ny fokon'olona hamono afo. Fa tato ato zany tanatin'ny 2 taona tato ato dia vitsy dia vitsy ny olona zany no mandray anjara amin'ny famonoana afo. Ohatra anankiray zao a, tamin'ny herintaona may ala tsara dia niangavy camion dia nanaiky le mpandrara anankiray nanome tômôbila hitaterana ny olona. Rehefa natao ny fiantsoana amin'ny mégaphone dia ny olona anankifolo ihany niditra tao tompoko tamin'izay fotoana. Dia tamin'izay moa nanampy zareo tao amin'ny sante, ireo dia avahana manokana. Fa rehefa tonga tenika inay zany dia ny sante nanaraka tao afara, naraka tamin'ny tobilan'zareo mitatitra ny personnel. Dia izay zany zavatra mahagaga hoe inona ny antony mahatonga ny olona tsy tonga nefa dia tokony andraikitra miantso miaraka amin'ny autorité to tanàna.